Ampitsikiana indray no androsoako ao an-tokantranonao, tompokolahy sy tompokovavy, manolotra ny arahaba. Ety am-panombohana dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana hatrany no jerentsika. Araka ny sary hitantsika eto dia alo izay malefaka, tsy marin-toerana hatrany no mandrafitra ny toetry ny androntsika. Vokatr'izay moa dia mafana ny andro, migaingaina sady manefokefoka. Dia eo ihany koa ny faritra sasany mahazo orana na orana tandrifindrahona arahin-kotroka. Raha ny rahampitso manokana no jerentsika dia mahazo orana malefaka ny any amin'iny faritr'i Sava sy any Analanjirofo any. Hanao tandrifindrahona vao maraina ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany ary ny any amin'iny Atsimo Atsinanana iny. Isika eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia hisitraka andian-javona ny maraina ary ny sisan'izay dia Na manjombona ny andro na mifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Amin'ny tolakandro sy amin'ny takariva dia hahazo orana tandrifindrahona mety harahi-kotroka ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Melaky. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Vakinakaratra, ny Haute Matsiatra ary any Ihorombe any. Mbola hitohy hatrany ny orana tandrifindrahona aty atsimo atsinanana aty ary hipoitra tsikelikely ihany koa izany any Anosibe Sambirano any. Sisan'izay, mibaliaka be mihitsy ny masoandro. Ny vinan'ny maripana ambany indrindra raha ho an'ny rahampitso, 14 degré Celsius any amin'iny faritr'i Vakinakaratra iny, ary ny maripana voavinavina ho ambony indrindra dia mananika ny 37 degré Celsius any amin'iny Antsohihy any amin'ny faritr'i Sofia any izany. Dia ny eto amin'ny afovoan-tany kosa manodidina ny 27 hatramin'ny 29 degré Celsius. Ny hamaranantsika azy toy ny mahazatra dia omena anareo ny mety ho toetry ny andro any amin'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara sy nosy manodidina antsika ireto. Ny any Paris sy Maurice ary any Comores dia mibaliaka be ny masoandro, torak'izany koa ny any La Réunion. Any Milan Seychelles, mifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Any Johannesburg, hahazo orana kely ianareo any, dia ny any Nairobi hanao tandrifin-drahona, ny any Bangkok arahina kotroka sy tselatra izany orana tandrifin-drahona izany. Dia izay indray no entintsika mamarana ny fandaharana ho an'ny androany. Ny masoandro miposaka amin'ny 5 ora sy 20 minitra ary hilentika amin'ny 5 ora latsaka 11 minitra. Veloma daholo dia amin'ny manaraka indray.